Ry havana malala, am-pifaliana hatrany no azontsika mihaona toy izao fampizara mofon'aina, indrindra amin'ity andro omen'ny Tompo antsika ity, izay azontsika hoe manan-danja amintsika Malagasy, ny amin'izay efa nandaminana azy hatramin'izay. Ka dia ndeha isika hihaino ny sitrapon'Andriamanitra ny amin'izay omeny antsika. Koa ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny famindram-po ary ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy i Jesoa Kristy Tompontsika. Amen. Alarobia 26 jona 2024 Imbanjinantsika aloha hevitra hatrany manao hoe miaro ny olony ny Tompo. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Andriamanitra ô, tafatoetra ny foko. Ny fanahiko nihira sy hankalaza. Mifohaza ry valiha sy lokanga, hifoha maraina koa aho. Hidera Anao eny amin'ny fiainana maro aho, Jehovah ô, ary hankalaza Anao eny amin'ny jentilisa. Fa lehibe mihoatra ny lanitra ny famindram-ponao, ary mipaika eny amin'ny rahona ny fahamarinanao. Amen. Jehovah ô, toroy ny lalan'ny didinao aho, dia ho tandremako hatramin'ny farany izany. Ampandehano amin'ny lalan'ny didinao aho, f'izany no sitrako. Jehovah ô, toroy ny lalan'ny didinao aho, dia ho tandremako hatramin'ny farany izany. Ampandehano amin'ny lalan'ny didinao aho, f'izany no sitrako. Omeo fahalalana aho mba hitandrina ny lalana. Eny hitandrina azy amin' ny foko rehetra, hitandrina azy amin' ny foko. Jehovah ô, ny didinao no tandremako, aza avelanao hivily lalana aho, toroy hatrany ny didinao fa hitandrina azy, fa sitraky ny foko izany. Jehovah ô, ny didinao no tandremako, aza avelanao hivily lalana aho, toroy hatrany ny didinao fa hitandrina azy, fa sitraky ny foko izany. Omeo fahalalana aho mba hitandrina ny lalana. Dia nitandrina azy amin' ny foko rehetra, hitandrina azy amin' ny foko. Omeo fahalalana aho mba hitandrina ny lalana. Dia nitandrina azy amin' ny foko rehetra, hitandrina azy amin' ny foko. Hivavaka isika. Andriamanitra ô, Andriamanitra marina Ianao ka manomana anay satria mahay sy mahalala ny zavatra rehetra. Midera sy mankalaza ary mivoninahitra sy narinao masina izahay. Mahatsiaro ny tenanay koa izay Tompo ô, fa tsy tanteraka noho ny fahamasinanao. Koa manatona am-panetren-tena izahay, mamindrà fo aminay ary mamelà ny helokay noho ny avotra nentin'i Jesoa Kristy teo amin'ny hazo fijaliana ho anay. Tompo ô, amakisay ny mofon'aina izay, dia tariho amin'ny Fananao Masina, mba hamantaranay ny sitraponao. Aoka hitombo ny finoanay Anao ilay Masina. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Tomponay no ovanay izany vavaka izany. Amen. Ny mofon'aina ho antsika amin'ity anio ity ry havana malala dia ho hitanao ao amin'ny Filazantsara araka an'i Lioka. Lioka toko faha-21, ny andininy faha-34 ka hatramin'ny faha-36. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Ary mitandrema, fandrao ny fonareo vesaran'ny vokatry ny fisotroan-toaka sy ny fahamamoana ary ny fiahian'izao fiainana izao, ka ho avy tampoka aminareo tahaka ny fandrika izany andro izany. Fa hihatra amin'izay rehetra mitoetra ety ambonin'ny tany rehetra izany. Fa miambena ka mivavaha mandrakariva, mba hahery ianareo ka handositra izany zavatra ho avy rehetra izany ary hitsangana eo anatrehan'ny Zanak'olona. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao ny fiadanana avy amin'i Jesoa Kristy, ilay Mpamonjy antsika, ilay Mpampandresy antsika koa. Nofonaina ho antsika anio ny vakina tamintsika teo ny Filazantsara Lika toko faha-21, andininy 34 ka hatramin'ny faha-36, izay milaza nanambaran'i Jesoa ny amin'ny niaviany indray. Lazainy fa ho avy tampoka ny Tompo. Inona ny hafatra ho antsika? Tandremo sao mamo. Izany ry havana, nambaran'ny tenin'Andriamanitra. Voalazan'i Jesoa eto amin'ity eh, teny etoana ity fa eh, ny fisotro-toaka dia tsy zavatra miditra ao amin'ny vava fotsiny fa tonga ao an-kibo ka tonga manova ny fon'ny olona misotro azy. Ary tsy hoe eh, tonga ao am-pony fa tena mamesatra ny fony mihitsy. Izany hoe tonga mibaiko ny fony sy ny amin'izay ataony. Tsy fahatsiarovan-tena no ateraky ny fisotroan-toaka ka mila mitandrina isika. Mahatonga antsika tsy hahatsiaro fa mila miambina isika. Sao ianao amin'izao fetim-pirenena izao ka variana amin'ny fisotroan-toaka ka adinonao fa ho avy tampoka ny Tompo. Ry havana, fampandrenesana ho antsika izany. Fitiavan'Andriamanitra antsika mbola anomezany antsika izany. Ho avy tampoka ny Tompo ka noho izany ary miambena ka mivavaha. Izay ny hafatra. Miambena ka mivavaha. Raha ho avy ny Tompo, mba fantatrao ve ny toerana tokony hahitana anao? Sao eny ambody tavoahangy? Sao eo am-pilalaovana? Sao mbola anaty fahafinaretan'izao tontolo izao? Ny toerana tokony hahitana anao rehefa tonga Jesoa avy eny amin'ny rahon'ny lanitra dia eo am-pototry ny hazo fijaliana. Izany ry havana, eo am-pototry ny hazo fijaliana. Ny fiambenana sy ny vavaka mantsy dia fanatsarana sy fifandraisana amin'Andriamanitra ary fitoerana eo amin'ilay famonjena izay notanterahany ho antsika tamin'ny alalan'i Jesoa Kristy. Izany ry havana, hafatra anao amin'izao fetim-pirenena izao izany, ahazoanao mitondra ny tenanao araka ny sitrapon'ny Tompo satria ho avy tampoka ny Tompo. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Ndeha hivavaka isika. Tompo ô, misaotra no mofon'aina nomenao anay izay milaza fa ho avy tampoka ny Tompo, ka mampitandrina Izy fa sao mamo, fa tokony hiambina amin'ny vavaka mandrakariva izahay. Mivavaka aminao ary izahay hametraka azy ho asa fizina filazantsara ny fitiavanao anay izao, ahazoana manateraka ny hazakazaka masina tanterahan'ny Fiangonana koa amin'ny endrika rehetra ho fampandrosoana izany, ka hita ianao ireo tompon'andraikitra rehetra ao amin'ny Fiangonan'i Jesoa Kristy eto Madagasikara, manomboka hatrany amin'ny Filoha, ireo birao mpiandraikitra foibe, ireo mpiandraikitra foibe, ireo mpiasa iombonana, ireo Prezidà Synodaly rehetra, ny fitandremana misy ireo mpitandrina tsirairay miaraka amin'ireo vahoaka efa mpino isam-batan'olona eo aminy. Mba omenao hery, fahasalamana, finoana matanjaka, fahaiza-mijoro ho vavolombelonao ary fiarovana ireo ho enti-manatanteraka ny vinan'ny Fiangonanao, ka hatoky sy hifampitsinjo amin'izay atao hiseho ny voninahitrao Andriamanitra. Mivavaka aminao izahay, Jesoa, fotoana ahatsiarovana nanomezana ny fahaleovantenana io, vonjeo ny firenenay, mesaha ianao Fanahy Masina eto Madagasikara, ka hanasitrananao ireo marary, ka hanomezanao azy ireo fanantenana fa mpanasitrana mahay indrindra ianao. Tohano ny asa fitsaboana, ampaherezinao izay azony manjo, hovonjenao ireo marefo zokiolona ary ireo sahirana. Tahio ny fihazakazanay amin'ny asa aman-draharaha, ny fianarana, ny tokantrano, ny fikasanay rehetra. Ny vavakay dia atao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay, izay efa nampianatra anay koa ny hivavaka manao hoe. Ranay eo izay any an-danitra, ho masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amena. Raiso finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Aza manahy na inona na inona, fa aoka ny fihavana sy ny finoana mbamin'ny fisaorana no entinao hanambara fangatanareo amin'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra. Ary ny fiadanan'Andriamanitra, izay mihoatra ny fahalalana rehetra, hiaro ny fonareo sy ny hevitrareo ao amin'i Kristy Jesoa. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.